Ça est une organisation non gouvernementale créée en avril 2011 avec la volonté de contribuer à la création d'une société bien gouvernée, économiquement développée, plus juste et équitable. Le projet de renforcement des organisations de la société civile gestionnaire de la forêt Tapia, dénommé Projet SAT, Saanajek Tet Pitunjan Arwevch, engagement et responsabilité politique et plaidoyer, financé par l'Union européenne, œuvre dans le vaste champ de la gouvernance locale. Les objectifs généraux du projet consistent à impliquer d'une manière plus significative les communautés de base dans la gouvernance des ressources naturelles dans la forêt Tapia et de contribuer à une société civile plus forte et indépendante, capable de défendre leurs intérêts à différentes échelles. Le projet SAT met en exergue deux grands points. Ny vinana ONG SA dia hoe ny fametrahana ny fitondrana tsara tantana no anisan'ny lalana mahomby hatongavana ny fampandrosoana na ny fampivoarana ny toe-kareneny fotony. Foto-kevitra roa amin'izany fitondrana tsara tantana izany no tiana nasongadina tao anatin'ny projet SAT. Projet SAT moa izany dia projet vatsian'ny Union européenne vola ary tanterahana any amin'ny faritra Itasy. Dia ilay foto-kevitra roa dia hoe fametrahana ny tamberina andraikitra eo am-pitondra araka ny fitakian'ny vahoaka sy fampandraisana anjaran'ny olom-pirenena eo amin'ny asa isan-karazany mahakasika ny fitantanana ny harena voajanahary. Ny tetikasa SAT zany dia tetikasa fanamafisana orona an'ireo firaisan'ny olom-pirenena mitantana harena voajanahary, indrindra fa ny alatapisin'ny farihy zany dia ireo vondron'olona eny fotony. Tetikasa fanamafisana orona an'ireo vondron'olona eny fotony ireo zany mba ho tonga rafitra matanjaka sy tsara tantana ary afaka sy maneho hevitra sy miaro ny heviny zany fa tsy hoe anaovana teny midina avy any ambony fotsiny sy mpanatanteraka ary afaka manaitra ny tompony andraikitra ihany koa raha ilaina amin'izany hoe fiarovana sy fitantanana ny harena voajanahary zany. Ny zany rehetra zany moa zany dia tsy vitan'ny tetikasa SAT samy rery fa ny voakasika sy ny mpiara-miasa ao anatin'izay tetikasa zay zany dia ao zany ireo sampandraram-panjakana izay miaro ny tontolo iainana sy ny ala ary ny sampandraram-panjakana ihany koa misahana ny jona dia ao ny distrika, ao ny préfecture, ao koa zany ireo vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana indrindra fa ireo commune 10 zany izay misy ireo le vondron'olona eny fotony ireo. 5 communes bien distinctes ont été ciblées par le projet SAT, Mourafén, Antoubiest, Souama-Man, Arrive-Mam 2 et celle de Miarn-Arrive 2. Ce projet a débuté en 2014 pour une durée de 36 mois. Les VOI sont entre autres les principaux acteurs. Le projet SAT regroupe 24 différents projets avec différents thèmes. Il est le fruit de diverses concertations. Nombreuses sont les retombées positives du projet SAT. Ny fiaraha-miasanay tamin'ny SAT zany dia ao voaharo tanteraka aloha zany ny ala tantanina sy ny doro-tanety tsy misy mihitsy. Dia tao anatin'izay koa ny aro-hevitra. Ny aro-hevitra moa fanehoan-kevitra sy fanaovana aro-hevitra amin'ny lavin'ny fitantanana. Dia tafatsangana ihany koa ny firaisan'ny VOI mihamafy zany fifamatoran'ny firaisan'ny VOI sy ny VOI indrindra amin'ny lafiny ara-panjakana araka mpisehatra rehetra satria niofana an'izany aro-hevitra zany tanteraka mihitsy zany zahay. Dia nisy ihany koa fanavaozana famindram-pitantanana VOI 4 zany teto amin'ny faritra Itasy izay vokatry ny fiaraha-miasa. Dia porofon'izany koa moa tafatsangana ny dinam-paritra eto Itasy. Dia nisy ihany koa moa araka ny fiaraha-miasanay tamin'ireo zalahy ireo zany tamin'ny SAT dia vokatr'izay ihany koa nahafahanay afaka mitondra ny hevitray sy miaro ny hevitray amin'ny iraisam-pirenena indrindra na ny tany amin'ny firenena hafa mihitsy ary dia isan'ny nanana solon-tenanakany moa zahay any Marrakech vokatr'izay aro hevitra zay zany.
Le projet SAT est une réussite, cependant 3 bonnes pratiques ont été définies. Ny fomba fiasa mahomby nisongadina teo amin'ny tetikasa SAT dia mifantoka amin'ireto singa telo manaraka reto. Ny voalohany dia famafisana ny rafitra ahafahan'ny olona pirenena sy ny fokon'olona mandray anjara sy mahomby amin'ny ady hevitra mikasika fitantenan'ny harena voajanahary. Ny faharoa dia fampifandraisana ny hetsika avy any fotony amin'ny lamina sy ny paikady eo anivon'ny commune. Ary fahatelo dia fampiarana tatsoroka miaino sy mivoatra arakaraky ny fisehoan'ireo sakana eo amin'ny rafitra panapakevitra isan'ambaratonga. Les stratégies varient selon les communes d'intervention. Ny vinan'ny commune Somamana zany amin'ny VOI, fiombonan'ny VOI 7 ao anatin'ny commune Somamana io dia niarahana ireo fiarahamonim-pirenena izay nitarihan'ny tetikasa SAT sy ny DREF teto anivon'ny faritra Itasy zany. Io viny moa zany dia namaritana indrindra ny fiarovana ny harena voajanahary izay misy amin'ny faritra eto ny faritra anivon'ny région Tasy zany. Tamin'izany fotoana izany indrindra moa dia nametrahana ny teny anankiray foto-kevitra hoe VOI mikajy ny harena voajanahary, fiarikarena ary sohim-bonany rehetra sy lovain-jafy ao anatin'izany vina izany. Mis à part la contribution massive du Foukonoul, la transparence dans la gestion financière et l'existence de la redevabilité, notamment auprès du VOI et de l'Union, font la différence de ce projet. Ny atao hoe VOI dia vondron'olona ifotony, izay no mitambatra natao hoe VOI. Ary izany VOI izany dia misy rafitra hijoroany mandrakariva. Dia le rafitra entina zany dia mivondrona ny olona eny amin'ny fokon'olona na isa fokotany. Dia ireo olona ao anatin'ny fokotany ireo zany no mitantana ny harena voajanahary eny amin'ny faritra misy azy tsirairay aby. Nefa koa noho izay fitantanana izay dia narafitra ihany koa ny atao hoe union. Union zany dia ireo VOI mitambatra ao anatin'ny commune no atao hoe union. Ny fanampon'izay amin'izany hoe inona atao hoe mangarahara. Dia ny vahoaka zany hatramin'izay nisy nitohana zay na ny fiaraha-miasa tamin'izareo SAT dia efa sa manontany, sa mijery manara-maso. Dia zay zany dia efa azo atao hoe mangarahara zany ilay fitondrana. Ary ilay tamberina ndraiky teto dia zay birao izay mitantana ao anatin'ilay izy dia miseho konko hoe mamoaka ny atsipiriany vola miditra sy mivoaka eo amin'ny vahoaka izay miheno anay. La collaboration massive du VOI et du Foukonoul est importante dans la gestion des ressources naturelles. Miara-miasa tanteraka tokoa ny VOI sy ny Foukonoul satria raha misy ny zavatra zany ohatra hoe ny ala tapivo Asimba dia afaka mandray andraikitra ireo mpanara-maso VOI ao anatin'ny Foukonoul mampandray anay président VOI na ireo birao maro izay ao anatin'ny voafidy dia miaraka izahay mijery manao asa fitiliana fotony marina hoe tena mitombona marina ve. L'Union joue également un rôle important dans l'appui des VOI. Ny fifandraisan'ny union VOI dia misy ireo olana avy any VOI fotony entiny eo anivon'ny union dia ny union no mitady ny hevitra izay fomba hamahana ireo olana misy ireo ary misy koa ny tetikasa avy any fotony izay tadiavana fanohanana ahafahana mampitombo ireo sehampiariana ivelomany tsy ikitiany harena voajanahary dia andraikitry ny union ihany koa no mitady vahaolana sy mpamatsy entina mamatsy ireo tetikasan'ny vondron'olona fotony izay. Le VOI, l'Union, mais sur le plan national, il y a également ce qu'on appelle TAFMIAV, une étroite collaboration entre l'Union et le VOI, une organisation des sociétés civiles, Soyumbunan, et le TAFMIAV national. TAFMIAV natambazotra ny Foukonoul mitantana ny harena voajanahary dia tambazotra iray lehibe mitantana ny harena voajanahary tianao tenenina eto dia misy ny mitantana ranomasina, misy ny mitantana ala tapi, misy mitantana ala ary misy ny mitantana farihy. Ny mpikambana ao aminy dia manerana ny faritra 220 amin'izao fotoana izao. Le TAFMIAV apporte alors son aide au VOI et au Foukonoul dans la concrétisation du projet. Les retombées positives sont concrètes.
manana rafitra avy amin'ny fotony fototra amin'ny fokon'olona sy ny VOI ny tafy mihafa ary misy rafitra eo anivon'ny faritra ary misy rafitra eo anivon'ny national. Raha ny andraikitra taon'ny national sy ny faritra dia zany hoe mitovy fa samy manana fotsiny zay mampiavaka azy hoe mahanational sy régional zay dia ny fiarahana zany dia mijery zay tombotsoa iombonany ny fotony zany eto anivon'ny firenena. D'une part, la contribution massive du Foucnoul dans la projection d'un même but, notamment la protection de l'environnement, des ressources naturelles, figure parmi les principaux facteurs de réussite du projet SAT, cas de la commune de Miarnarive 2 dans le renforcement de l'espace d'échange. Nilana ny toeratserasera eo anivon'ny commune na Miarnarive faharoa dia mba ahafahana mampita vaovao miainga avy any fotony dia averina indray mankany fotony. Maro zany ny vaovao azo raisina ho anivon'ny toeratserasera ao. Ohatra azo raisina amin'izany ny fiaraha-miasa amin'ireo mpikambana ifotony. Ankoatran'izay ny misy ireo mpiara-mombonantoka izay miara-miasa ao aminay dia maka ny vaovao dia manaparitaka an'izay any amin'ny toerana misy andreo tsirairay avy any dia izay koa zany manangona ilay vaovao avy any amin'ny fotony. D'autre part, il y a également ce qu'on appelle la structure locale de concertation ou SLC, une structure établie selon le décret 2015-957. La SLC a donc été mise en place au niveau des communes afin de gérer les ressources naturelles. Ao anatin'io rafitra SLC io zany dia ahitana collège, zay moa nilazana azy zany collège maromaro. Dia tsy tanisany be da be dia anisany tafiditra ao ny VOI satria anisan'izy zany no mpiaro ny tontolo iainana. Pour être bref, la SLC est une structure instaurée dans la contribution au développement de la commune et s'associe au VOI dans le même but, une gestion efficace des ressources naturelles de la région d'Itas. Mis à part l'instauration des différentes structures, le Dinaparch a été établi dans la région. Ny Dinaparch moa zany dia nainga avy any amin'ny fanadihadiana fotony satria no ny antony manokana dia natao zany zay mba hoe hitovizana ato anatin'ny faritra Itasy zany ny fampiasana sy ny fampiarana ilay dina. Compte tenu de l'affaire Swamaman, un transfert de gestion a dû se faire dans cette commune. Ny famindram-pitantanana moa zany dia famindram-pitantanana ny fitantanana ny arena voajanahary, izany hoe fanomezana andraikitra na fahefana ny olona ifotony hitantana ny arena voajanahary mba ho fantatry ny olona ifotony zany fa ny arena voajanahary dia izy izay any fotony any no mety kokoa tsaratsara kokoa no mitantana ny arena voajanahary io satria izy ny mahalala ny zava-misy marina ny antoerana fa tsy atao aty ambony latabatra. 3 à 10 ans, telle est la durée du contrat. Il dépend des critiques ou verdicts faites par l'État. Si oui ou non, la gestion est efficace. Et dans le but de renforcer ce transfert de gestion, une commission mixte a cependant été mise en place. Ny commission mixte zany dia napetraka aty anivon'ny district mba hiara-mientana amin'ny fampahombiazana ny Dinaparch fiarovana ny tapisy ny tontolo iainana. Ao anatin'ny commission mixte io zany dia hita ao daholo ny acteur rehetrarehetra heverina fa tokony farimbona amin'ny fampanjariana io tanjona izay tratrariny io. Toujours dans le cadre du projet SAT, la participation de la communauté, la concrétisation, ainsi que l'appui aux différents projets pour le développement local et rural ont été les principales stratégies. Nanampibetsaka tamin'ny fanatanterahana ireo tetikasa ireo ny fandraisana anjara mivatan'ireo mpahazo tombotsoa toy ny teo amin'ny lafiny arabola, ny herintsandry, ny fitondrana ireo akora misy eny atoerana. Teo ihany koa ny fiaraha-miombonantoka tamin'ny commune sy ny sampandrara mpanjakana voakasika toy ny asa fanamorana, ny fanaraha-maso ary ny torohevitra teknika samihafa. Nanao anjo tetikasa ny SAT nofaritana tamin'izay hoe tetikasa mahakasika ny
fiarovana sy fanomezan-danja ny arena voajanahary ilay izy. Nisy atrikasa mihitsy zany fampahafantarana io antso tetikasa io dia namaly araka izay ireo vondrona na fikambanana voakasika. Nisy tetikasa fanajariana farihy sy fampidirana zanatrondro dia teo ihany koa ny tetikasa fiarovana sandrika, ny fametrahana tanjanakazo ary ny fanaovana fambolekazo. Dia tetikasa nisongadina ihany koa hoe mba tena iarovana an'ilay arena voajanahary mba tsy ho tonga any amin'ilay fanimbana ny olona dia nisy tetikasa mahakasika ny asa fampidiram-bola. Ho an'ny commune Tobesta zany dia nisy ireo fametrahana ny drafitra fampandrosoana commune ny PCD dia ny tetikasa nalain'ny vatsian'ny tetikasa sata vola zany dia tetikasa voasoratra tao anatin'ny drafitra fampandrosoana. Ny drafitra fampandrosoana dia nandraisan'ny ankolafy kely rehetra anjara ny fandrafetana azy. Dia izay zany anisan'ny efa vokatra voalohany nataon'ny commune tamin'izay. Manarak'izay rehefa tonga ny famatsim-bola izay avy amin'ny tetikasa sata dia ireo vondron'olay fotony izay nandray anjara tamin'ny fandrafetana ihany koa ny teti-bolan'ny commune. Misy ny teti-bola ifanolorana fa atsoina zany ny eto anivon'ny commune, atsoina ireo ankolafy kely hitondra ny heviny, hitondra ny vinavinany ho arafitra ao anatin'ny teti-bolan'ny commune. Nandritra ny telo taona moa zany zao ny asan'ny tetikasa sata. Ny fomba nitondrana tantsoroka tamin'ireo le olona mpiara-miasa aminy, raha miteny hoe olona mpiara-miasa ny VOI indrindra satria izay moa ny tena antoko sy ny tetikasa hoe fanomezana tantsoroka fanamafisana an'ireo firaisan-pirenena mba ho lasa herim-panosokevitra, ho lasa ho arofanina, ho mpanao aro-hevitra amin'le zavatra mahakasika ny arena voajanahary. Dia tany vao nanomboka mihitsy izay dia efa nisany tsy hoe nieritreritra hoe ity no tokony atao any, manana ny fomba fiasa izy efa fanao hatramin'izay, fa kosa niezaka jery hoe ohatry ny ahoana ny zavatra misy eny an-toerana neny tamin'ny zavatra efa misy no sy filana. Nombreuses sont les retombées positives du projet SAT dans la région d'Itas. Voici entre autres quelques suggestions afin d'améliorer la gestion des ressources naturelles dans le futur. Zavatra takina hovaina zany dia le tsy sin'le famerana le taona ny fitantanana an'ilay arena voajanahary. Dia eo ihany koa ny fanovanana lalàna izay ananan'ny vondron'olona ifotony fahefana feno. Raha ame ohatra ray azy zao dia anisan'ny fahefana meko tsy meko ihany ny menan'ny vondron'olona ifotony satria raha iresaka ny fahatra tapitsika dia mitantana sy manajary ny vondron'olona ifotony nefa rehefa tonga ny fijeren'ny tompon'andraikitra samy hafa fa misy ohatran'ireny fitrandrana rena kibon-tany reny dia anisany tsy tazana loatra intsony ny fahefana na ny lanja misy eo anivon'ilay vondron'olona ifotony. Izay zany amin'izao dia manam-pandriana hoe ny fahatra tantaninay dia mba hanananay fahefana feno na ny amin'ny fario na aty amin'ny tapi io ary tsy ho ferana taona roa taona arak'ilay voalaza teo fa mba tsy hisy fetra ny taona hitantananay azy. Zay zany anisan'ny sosokevitray eo amin'ny fanovana lalàna mba hahafahanay malalaka mitantana ny arena voajanahary. Pour conclure, les grands points qui ont permis la réussite du projet SAT sont les suivants. Le renforcement des structures locales dans le plaidoyer au niveau communal jusqu'à l'international, l'amélioration des relations entre FUCNUL, VOI et les responsables que ce soit communal ou régional, la mise en accord de la protection de l'environnement avec le développement local et rural, et enfin la pratique des diverses stratégies aboutissant à la participation massive des associations financées. Changa